Akory aby daholo nareo rehetrarehetra. Manomboka lafo ny prix an'ny télécom, de aleontsika maximum 4 minutes za manao live, izaky manao live zay zany no format atsika. Resaka télécommunication mihitsy ny ty resantsika ty. Tanareo momba ny Airtel, momba ny Facebook, momba ny Airtel, momba ny Airtel, momba ny Telma, de momba ny Orange mantsy, fa tsy hoe Facebook, satria mantsy de toute façon ny accès Facebook ihany nomendrareo a, fa tsy avelandrareo mihitsy hoe accès Google ny olona rehetrarehetra. Misy antony daholo zany a, satria ndrareo a tsy intérêt andrareo a hoe ny olombelona malagasy rehetrarehetra mahavita mahita connaissance, satria ao anaty Google no tena ahitanareo ny connaissance rehetrarehetra. C'est une manne d'information, Wikipédia, manne d'information, tout ça manne d'information. Donc tsy intérêt andrareo mihitsy ny hoe tsika malagasy a, ina moa tsika tenena, manana connaissance. De tsy nampoizin'le Andry Rajoelina hoe ay moa hoe zany hoe Facebook zany atao divertissement fotsiny ho an'ny malagasy. Kay a, ny zavatra be dia be no voalohany no Fleury le nanomboka ny teny reny a, fa mbola tsy ampy le fomba fitenenany, sady zay mbola tsy hita le hoe ahoana ny fandehan'le zavatra. De nanomboka koa, efa nanomboka niteniteny koa ny sasany, ny Fanerisoa, et cetera. Fa rehefa tonga za, de tonga de rébellion nataoko, tonga de miteny hoe io an zavatra ataonareo, de soyez en face de votre vos responsabilités. De plus a, ny jeunesse daholo no mihaino anahy, donc ça devient dangereux Facebook, de tsy tokony hoen'ny olona rehetrarehetra, fa aleo limitena an'le izy. TikTok koa efa, vous inquiétez pas, ça commence à monter, fa niala indray aloha ny shadowbanako amin'ny TikTok a, de efa manomboka mandeha indray izy ao amin'ny TikTok ao. Donc ny tiako tenena aminareo hoe ny intérêt an'le Andry Rajoelina zany de anapotika amin'ny foto-pitsainantsika, de ny eritreretina hoe hopotika amin'ny Facebook ny foto-pitsainantsika. Kay mi misy olona ohatrina kay moa, misy olona be dia be a tia manao, tia mifanampy a, de tia mifampisintona any ambony. De du coup a, tsy mandeha indray aloha ny teknika ny tazi, de tsy maintsy atao lafolafo le izy a, de le olona manam-bola reny ihany ny afaka tafiditra amin'ny Facebook de amin'ny manaraka zany. De zay mahatonga anazy a nampiakariny prix any télécommunication miaraka amin'ny tanareo hoe le accord commercial ataondrareo io a, accord commercial, pratique commerciale interdite reny, hoe ndrareo zany mifame ana hoe atao mitovy ohatrao daholo ny prix en télécommunication, de atao ngeza be ohatrao daholo ny, atao lafo be ohatrao ny teny prix en télécommunication. C'est pratique commerciale interdite. Afaka torinareo a reo entreprise ngeza be reo tady. Du coup ty efa niteneniny kala vosy tamin'ny kala roa mivosy tao anatin'ny procès any hoe le Andry mahazo 20 %, de izy mahazo 5 %. De reo Total olona, Total Énergie, manina tsy nitariny rehetrarehetra ao Madagasikara reo a, de mahazo an'izay daholo zay mahazo marché ao Madagasikara zany, de mame 20 % en chancellerie. De ahoana moa fomba azahoan'le Andry vola be indrindra, vetivetika indrindra izy ara nandaniana ny volany iverenany volany investissement tao anatin'ny campagne électorale? De tsy maintsy hoe ampiakarana ny vidin'ny prix en télécommunication a, na de tsy misy intérêt raha nampiakarana anazy, efa niakatra daholo ny vidim-bary tsatsay a. Jereo tsara izy, tonga izy alohan'ny akarany teo a, 600 ariary ny vidin'ny kapoakam-bary, zao zao efa entre 1000 ariary a sy 1500 ariary ny vidin'ny kapoakam-bary. De aiza zany nareo? De aiza zany tsika? Zay ny teneko anareo hoe tandrema, de jereo tsara hoe